Ndraiky ny coiffe agnisan'ny ahaizako izy. Tena tantaran'le coiffe Io koa karaha io. personnalité El Gringo koa io. Io coiffe io fa io tsy maintsy. Ohatran'izao ny Antegna manko paoziny. somary jejojejo hely. Karahan'izay fagneva io tsy maintsy amboarina hely fô. Oharina zay. Ya, ndraikindraiky atao lunette, ndraikindraiky tsy atao lunette. Ya. Aty amin'ny place Tsarabe ity no anagnanay rendez-vous miaraka amin'ny tarika izy koa zay vao mety volagnina izy zareo Rexton no vahintsika ny eto amin'ny Point Carré izay. Reo magnisan'ny mpanakanto zegny managna ny lazany ny amin'ny fotoagna zao ty zegny ny ho vahintsika ho haintsika ny amin'ny ankapobeny Ny amin'ny antsipiriany mahakasika an'izay zareo Rixton izay ny eto amin'ny Point Carré. Ka dia asaigna antsika jiaby hanaraka ny tafatafa izay no ho andesinay miaraka amintsika jiaby. Mialoha an'izay ndao andesigna ho antsika ity sombiny ny amin'ny hiran'ny zareo le hoe Mankatia dia avy eo tsika mitafatafa miaraka amin'zareo Rixton ny eto amin'ny Point Carré. Mitopitopoka ny foko Ô andraso hely komety Misy raha tiako volagny Andraso hely izaho fa aza me Maro raha alaiko aminao agny Tsy haiko eky ianao na agny e Tsy haiko eky ianao na tsy agny e Raha volagniko aminao fa tandrigneso Avy aninao le safidy Tsy haiko eky ianao na agny e Tsy haiko eky ianao na tsy agny e Raha volagniko aminao fa tandrigneso Araka ny efa nambarantsika dia handray ny mpanakanto vahiny antsika ny eto amin'ny Point Carré. Rixton, zareo no vahintsika ny amin'ny fotoagna zao ty izay, hitafatafa, hikoragna hiaraka amintsika ny agnatin'ity ampapotoagna antsika izay ny eto amin'ny Point Carré ity izay. Maromaro ny fagnontaniagna zegny ny nomagniny ho apetraka amintsika eto fa mialohan'izay miarahaba anareo roalahy tongasoa Ny eto amin'ny Point Carré ry zareo Rixton. Ya, magnano mbola tsara anao Jean Luc, magnano mbola tsara olo jiaby agny atokantragno agny zay, coucou familia jiaby, namagna jiaby. Rixton ty. Araka izay volagnan'i Rarix izay, magnano mbola tsara antsika jiaby, Tonga soa zahay mirahalahy eto amin'ny Point Carré miaraka aminao zoky Jean Luc a. Enga anie mba ho mahafinaritra ny koragnantsika kely. Ny ahy manko dia afaka te-hiresadresaka ho atao aty ho anah manokana, zay za voafanena tamin'ny zalahy. Dia mitovy antsika zegny eny mizaha koa mety misy hoe efa mahay fa mety maro koa zegny mbola tsy mahay ary zegny no ambara ho antsika ny agnatin'ny fandaharanantsika aty zay. Mialoha an'izay, andraso aloha, andraso aloha. Ny agnarana hoe Rixton, rehefa manoatra anazy, fizavako anazy, ohatran'ny hoe agnarana roe natambatra zay. Dia azovy afaka magnazava hoe ino le agnarana le hoe Rixton zay, dia ino fomba mahatonga zay agnarana zay. Ya, tonga dia rambasiko donc le valiny zay. Rixton, zay manko agnarako Ricky, agnaran'i ingahy tô Tony, zegny nahatonga hoe Rixton, zegny hoe Diminutif ny agnaranay zegny le Rixton. Zay ny mahakasika an'iny. Anakiray Ricky, anakiray Tony, de zay mahatonga hoe Rixton izay. Za koa rehefa nizaha page Facebook nareo tao misy terme zegny hoe El Gringo. De za zay koa volaniko matetiky manko izay baka Nosy Be zay tsy tianay atao tsy mahay raha zegny. Rehefa nizaha manko dikany hoe El Gringo dia izy io dia mitovitovy dika amin'ny hoe olo araiky vahiny. tonga am tanagna. De ino tiavinao mampiasa zay mot hoe El Gringo izay rehefa nareo magnano publication am page nareo? Ya, araka Sa le pôzipôzy ohatran'ny espagnol mihitsy manko anareo io, Zay tena teny mihitsy, espagnol io zay. eh. Izy io, ya, alefaso izy io e, introduction fô ty fa mbola ingahy ty tegna mahay magnazava izy avy eo. Hein? Olo vao mizaha anay zegny karaha ataonjare ah magnano zay vazaha vazaha, hitanao? De avy teo amizay manafo aby le am la carte jiaby. Zegny nahatonga le gringo. Ya, ry zalahy zany vao mahita anay. Ringana nametraka azy io. Eh, vazaha, satria zay zany raha tena hoe la vérité, manana ila métis métis kely zany Ya, zay koa point commun e. De zay nahatonga an'le olona hoe ah vazaha, de noraisina hoe rehefa zay ny andraisan'ny public antsika olontsika, aleo tsika hitady mot raika simple mora hivolagnana anazy de hoe El Gringo. El Gringo. El Gringo. Taloha teo antsika nagnaraka sombiny hely hoe tamin'ny hiranareo le hoe Mankatia, hira zegny niboaka vao tsy ela tamin'ny 12 novembre izy koa raha tsy diso niboahan'izay hira izay. Mbola koragnitsika zegny boaka eo. Fa nareo mikoragna hoe niangona amin'ny tanàna raha tsy madiso. Avy aiza moa nareo tegna marigny aminazy ty zay? Ny faritry zegny naviagna, moa ve tanàna araiky nareo sa samby amin'ny tany niaviany koa? Non zay mahay raha tony io. Mahay raha. Ya, ya. Zay zany avy a. Antsinanana koa, avy any marimarina kokoa zany avy Tamatave. Tamatave. Tamatavien, Betsimisaraka, araka le volagniko teo misy ila metisy kely ty. Côté mamako zany aloha Betsimisaraka, papako misy côté vazaha. Ya de ny ny Maherara Rix io, ny le ry koa misy misy farifaran'izay koa. Ya ozy ozy za take, za ndraiky côté côté mamako zegny le maha Betsimisaraka za. De côté papako, papako gasy avy Fianarantsoa agny papako. Fa mamako sinoa. Sinoa. Voilà. De ny ankoatran'izay koa, satria rehefa nifampiresaka talohan'ny nanaovana interview ity de olo mifankahay antsika, mifankahay fa mety koa ataoko hoe za daoko mahay anareo kokoa satria baka amin'ny lalan'ny mozika. De niaraka nia koa talohan'le tarika hoe Rixton ty de efa nisy tarika hafa zegny hainy ataontsika hoe nisy anareo talohan'izay de mba tiako ambara ho an'ny mpitandregny antsika moa izay Ricky na Tony. Azao fa magnazava zay. Tony Maera. Tony, Tony Maera. Ya, marina mihitsy volagninao zay, taloha Rixton anay efa tao amin'ny tarika J4 moa zany zay mirahalahy fa noho ny antony maro de natao entre entre parenthèse kely zany le J4 satria misy namagna tsy afaka noho ny fitadiavana, noho ny asa manandraikitra. Lamozika moa hainao rehefa tafiditra agnaty lamozika anao Sarotry elagna e. tsy tsy mety tafala mihitsy de zay nahatonga anay nanova kely hoe alao ovatsika kely le Ketika zay agnarana. le J4 io tamin'ny tamin'ny firy igny? Ah, Tamin'ny fa 2000 firy igny? da- efa elaela mihitsy. Tempo Geg regny niaraka taminay. Ay, efa ela igny. Ya. Wow. Tempo Geg regny nanomboka zay raha Tempo Geg efa niarakaraka tato. Te période regny. Zegny e? Ya, période regny izy igny fa nisy fotoagna nijanona hely zay le Le nianatra. nidoko zay. De zay niverina Zay vao niverina après le zay nianatra igny namoaka an'le akory aby Wa. akory aby titre akory aby zay de tafaran'izay indray zay nisy le tsy afaka amizay le namagna noho le asa de nijanona kely mihitsy alongany zay hoe ahoana hitondrana lamozika, lamozika efa passion, lamozika efa fiainana. Wa. De d'après nisy fotoagna zay 2018 nagnano DJ mozika zay, d'après an'igny zay no nijanona satria le public zany rehefa miakatra zay agnaranay tamizay mbola J4 nefa zay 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 mirahalahy fogna mivoaka eo de lasa magnontany le public fa ahoana nareo de d'après an'izay zany zay nijanona alongany Décidé hagnano hoe Rixton amizay hoe vita hagnano farany. ahoana Tsy zay? atao de décidé amizay zay aleo tohizana mozika fa ovatsika kely fogna le agnarana fa J4 akeo fogna. Wa wa. Ya. Agnisan'ny horesagna eto miaraka amin'ny zalahy ty koa satria manana programme reo ny amin'ny premier décembre ho avy izy io ty ny aty Antananarivo eo amin'ny Jospeh Ambohipo miaraka amin'ny mpanakanto maro samihafa misy Wizking amin'igny zay de Zay. misy José koa ny agnatin'izay ary ihany koa nareo ny agnatin'izay koragnitsika ma zegny baka eo koa ny agnatin'ny fandaharanantsika ty. Dikazay nanomboka tamin'ny taogno firy mba taogno firy le hoe io fa nareo roe niaraka agnatin'ny hoe Rixton tamin'ny 2000 firy tegna ny hoe nanombohanareo. Ya, aleo mihinandra Rix ndray Tegna zay. tegna ny le aventure Rixton zegny officiellement 2021. Fa talohan'igny zay ro lahy fa commence nanomboka tamin'ny misy hira raiky zay akory aby zay. Akory aby. Nanomboka teo 2020 igny zay commence raha fa mbola J4 farany fa fa zay ro lahy. Fa officiellement izy fin 2021 zay tagnatignatin'ny Tena hoe confinement Rixton. igny. Ouais. Ya. Tiako atoleary Mahajanga fianara Tananarivo capitale Tamagaro fiaviagna Angomagna tafahoatra Ela loatra tsika tsy nitroto Ino maresaka agny hoagna Ampitapitao ino le vaovao Ino maresaka agny Zato efa connecté Akory aby andrio agny Akory aby andrio agny Tsara mignantsika rô mifagnotsapa Akory aby Akory aby Mbarakalandrio Igny hira akory aby igny no agnisan'ny nahaizako hoe olo efa haiko reo tamin'izay fotoagna zay. De amizao tena reo efa aty agnatin'ny Rixton, azo eritreretigny ve na koa nareo efa magnano show ve mbola ataonao ve igny hira igny? Tiako volagniny hoe nareo Ya. ve igny hira igny de hoe Ya. mbola ataonareo sa hoe efa taloha koa igny? Ya, mbola mazava ho azy, mazava ho azy fa agnatin'ny playlist ny Rixton zany. Regny hira. Zay koa fa magnano show tsy maintsy manombohanay azy. Akory aby. Akory aby. Izy igny akory aby igny zany raha zavaiko tsotsotra, karazagna fiarahabana ny tsika mianakavy, tsika public, tsika alongo, tsika camarade, raha vao mitroatra zany de akory aby atsika agny e, ino vaovao, ino vaovao, ino maresaka. Marina izay. Satria manko mbola aminao ihany no voalohany farany teo dia ianao andehanako andehanan'ity question ity za rehefa mizaha page Facebook nareo dia matetiteky par rapport aminao roa lahy anao no tegna tia manao solomaso. Ia. Inona tonga zay? Le izy ohatran'ny efa personnalité El Gringo. Wah! Zay. Miady ndraiky ny coiffe agnisan'ny ahaizako izy. Tantaran'le coiffe Io koa karaha io. personnalité El Gringo koa io. Io coiffe io fa io tsy maintsy. Ohatran'izao ny Antegna manko paoziny. somary jejojejo hely. Karahan'izay fagneva io tsy maintsy mamboarina hely fô. Oharina zay. Ah, Ndraikindraiky atao lunette, ndraikindraiky tsy atao lunette. Ya, Mandeha fo fogna zay. mahita demademaka madinidinika. Ya. Eh, ny tiako idirana magnaraka, mahay miditra amizay tsika ny amin'ny koragna maro samihafa, matetiky, indrindra moa tsika aty ataontsika hoe mi-continent Afrika aty rehefa hoe olo maromaro ny agnatin'ny groupe, ndraikindraiky manahirana zo. Zay te hanontany hoe asa ohatra hoe rehefa misy décision alainareo roa lahy, asa mikasiky hira, de manao koa ataonareo mba mba afahanareo mifagnaraka foana agnatiny. Zao efa magnazava an'izay. Ah, mifagnaraka dans quel sens i. Le hoe asa hoe hamoaka hira tsika ok de aboakantsika hira ty, asa hoe misy parole na hira ty de hoe bon partie ty zegny ninao ty ninakahy de manao koa Ah d'accord azonay. Karaha fataonay miasa. Fa totondro mihitsy aloha tsika Depuis depuis. zegny hoe satria manko mijery vatagna anao vatagnan'olo magnano sport. Izy koa zegny misy projet karaha io, ohatra hoe karaha za, ohatra za mahita hira misy miakatra inspiration za, de atoroko an'ingahy, misy raha karakaran'izao raha mandalo e, de étudier-nay miaraka amizay izy, misy nata misy fotoagna musicien-nay miaraka aminay de miaraka miketrika eo zay, miaraka amy beatmaker, karan'izany koa izy misy karan'izao raha mandalo e, Karakaran'izay fogna, zay aloha mbola tsy ary azoko honogno zay nisy basibaston raha zay. Ezahana lavitra mihitsy zany zay satria Io zany izy koa misy raha produit mivoaka tsy maintsy efa alohanay miaraka io. Miaraka igny. Ary le raha tsy vitanay ohatra hoe zay roa lahy fogna fa misy beatmaker miaraka aminay ao, misy misy musicien miaraka aminay ao. Ya, zay vao mamoaka raha karaha io. Ouais ouais. Dia sady anankiray mantsy hoe fagnontaniana fa mety misy olo zao mizaha anareo hoe ah raiky raiky Ricky bogobogosy na koa Tony bogobogosy bon tsy dia antsika lalina io fa tsy tsika niresaka antsika eto tamin'ity taogno ity satria ho ana manokana matoa antsika fanao jeu ty dia hoe io fa hoe efa tsy mijanona loatra ny amin'ny faritra Antsinanana fa efa hita ny eto Antananarivo anisan'izay moa hitanao ny amin'ny télé maro samihafa ny eto an-kapitaly aby ireny dikazay hoe Misy raha vaovao mihitsy zegny tena roapetraka. Za ty volana hoe nanakory ny asa tamin'ity taogno ity amin'ny ankapobeny ny projet zegny napetrakanareo tagnatin'izay taogno diavintsika zegny efa hifaragna ty. Ino raha nisy tagnatin'ny izay aloha aloha andirantsika ny amin'ny taogno zegny mbola ho avy 2023. Raha fintignina. Tony Maera. Ya, ny raha nandalo moa zany efa maromaro vokatra tao, nisy hira vaovao, nisy clip vaovao, ary ho hisy ny show vaovao araka ny teneninao hoe niakatra tsy nijanona Tamatave intsony zany Rickstone fa hiezaka satria Rickstone tsy ho an'i Tamatave iray fa ho an'i Madagasikara même ho an'ny any ivelany de niezaka zany zay hivoaka hiezaka ny hivoaka amizay voalohany zany ny seho ataonay premier décembre io Joss Pub zay zany aloha no akaiky indrindra Manaraka an'izay mbola misy neuf décembre, mbola misy 23 décembre, mbola misy fin fin d'année. Karakaran'izay zany no programme-n'ny Rickstone nahatonga an'izay hoe ndao amin'izay tsy hijanona an-tanàna intsony fa mba aleo zaraina ilay mozikantsika. Manao ahoana ny programme zegny mety ho avy koa ny amin'ny taogno ho avy ry projet amin'ny ankapobeny? Ya, ya volagniny volagniny ingahy take manko hoe 2023 ty fô fa 2024 igny efa maromaro zegny tournée ho ataonay, igny fitampinavaratra raha jiaby igny, efa ho avy zay ka efa miomana antsika agny e, ho avy zay. Ya. Ho avy zay, ho avy. Mety efa ela donc nareo nandigny hoe aiza foagna El Gringo regny tsy mety tonga amin'ny tanàgna. Ya, ho avy ery El Gringo hitondra zavatra vaovao, hitondra rivotra vaovao, hitondra revy vaovao ho antsika mpankafy. Ho antsika mpankafy izy volagninao zay misy ny voan-dalagna namezanao farany farany ho an'ny mpankafy le hoe mankatia. Nanao akory fahitanareo izy igny, moa ve voarain'ny mpankafy de koa nahatonga hoe ino ny safidy fa hoe ao fa aboakantsika ty mankatia ty. Samby mivolagna amizay igny, marigny Tony mahay raha fa samby mivolagna amizay igny. Ya, za mahay raha, ya. Rambasiko zegny fikoragnana zay. Le mankatia aloha Bizarrement mihitsy le izy, nalefa anie karaha io, tô ny raha, fa iakon'le mankatia agny tegna maro be zagny positif tamle mankatia, tegna tsapanay le izy voarambin'le people, de ozinay ah magnino ma raha ty, i raha ty voaramby karaha manosika zahay agnomea tegna, tegna efa fontrofontro karakaraha igny, maivamaiva karakaraha igny. Ya. Izy igny zany histoire an'izy igny somary nandona fon'olo maro e, satria histoire ana bandy kely amin'ny tanàgna zany izy igny, misy bandy kely amin'ny tanàgna regny misy mama tiany ringahy zany, isaky mahita mama io ringahy Mangorintsina. Araka le volagnin'ny parole-ny regny fa hoe midobodoboka fony ringahy, tsy tafipetraka mihitsy, tsy hitan'ingahy raha atao nefa le mama zanaka somary olo bôsibôsy zany lery nefa bandy kely amin'ny tanàgna de karakaran'izay tiany ingahy de nifonce nifonce ihany moa zany ingahy de karakaran'izay le izy de nandona Raha karaha iaignan'olo maro zegny miaigna izy de karaha maro nalaky voarambin-jareo izy de raha zegny nafangafangarony amin'ny mélodie, mélodie karakory ma tegna mety amin'ity de eo le ilaigny le De igny zany izy igny de ankafizo e. Marigny zay. Alohan'ny hikoragnantsika ny farany mikasika ny programme, za zao gaga hoe rehefa miresaka anao satria misy ny mpanakanto rehefa izy mbala hoe amin'ny faritra misy anazy igny izy heno izy de mahay mi-s'adapte amin'olo fa rehefa hoe efa tafiakatra tanà izy de hafa koa zany feeling feeling manafo ndraikindraiky. De mahagaga za aminareo hoe nareo zany même si antsika tsy fankafatra fa Simple nareo, naturel nareo. De ino mahatonga zay safidy zay fa hoe même si efa hoe tonga capital zay fa nareo zay mbola mijanogno le maha anareo anareo e. Ya. Sao de efa tokony mba hangengegny amizay? Non non. Zay mihitsy, zay tonga de ialana lavitra zany zay magnano défi zany zay mirahalahy amizay amin'izay koragnan'olo zay satria maro mihitsy olona miteny an'izany hoe ah rehefa tafaboaka bandy namana regny lasa malaza de lasa miavonkavogna lasa ngengegna, zay zany magnano défi zay mirahalahy hoe zay karaha an'io fô, ezahana karaha an'io satria karaha an'io anie tsy hitako ze maharatsy azy e. Izy koa olo mahafantatra anay andavanandro tonga de mi-confirme raha volagnin'ingahy zegny, karaha anah io za za manko tia baolina, za midôla foot, Za antany katsaka za midôla za tsy tia ah malaza tsy malaza tsy miasa efa passion tiako le raha bôka karakaranjay aloha nenakà de avy eo amizay za zay vao hoe ah ingahy f'ingahy tsy hitahita ndraiky ingahy igny e, efa nandeha nagnano raha ndraiky za de efa accepter-na ry ingahy karaha an'io koa ingahy ty. Marigny zay koa. Ny amanaparanantsika izy amin'ny sabotsy ho avy izao, sabotsy izay? Dia zoma, zoma premier dia misy ny programme zegny hainy iarahanareo amin'ny mpankafy ny eto Antananarivo eto mazava ho azy, manakory ny hoe io fa hiakatra kapitaly amin'izay hiaraka amin'ny mpankafy amin'izay fotoagna izay ny eo amin'ny Jospeh Ambohipo. Fa vonosana ny agnatin'izay. Ha! Pare mafy marina anie, ho avy marina anie El Gringo zegny! Koa amin'ny premier décembre amin'ny Joss Pip tegna efa pare, préparation jiaby efa clean, donc Efa zahay avy mandeha, efa masiaka. mandeha zany ny répétition, mandeha ny fanomanagna, mandeha ny raha jiaby satria araka le volagnina teo efa ela zany ny Rixton Efa tantanagna aloha hoe tantanagna tantanagna niketrika nahandro nanisy ingrédients nanisy poivre an'le vokatra masaka tsara izy ity aleo ho zaraigna amizay de hizaragna anazy nefa tsy maintsy mila vonona anao hoe hanome zavatra tsara raha an-tanàgna manko izy efa hoe bandy an-tanàgna io tsy magnino fa public vaovao donc zany ianao mila magnome fahafaham-po an'le public vaovao de Fa vonona zany ra ny El Gringo manokana. Ko mitavozavoza manko e, taraiky. Anao taraiky mahita Rixton, mahita Trezy, mahita Whisky, ah mafana koa io e. Sady sady efa nody amin'ny herinareo le hoe zoma. Zoma mihitsy. Voilà. Zoma mihitsy le premier io a. Misy hiran'i Rickstone ao hoe Vendredi, zoma titre anazy. Ka ao tsika mahita ny surprise hoe ahoana ny fivoakan'i Rickstone mihira an'izany zoma zany. Ia. Zay e ny programme. Soirée unique mazava ho azy ny amin'ny Joss Pub Ambohipo izy nizakianjareo takeny zay, Trezay eo, Wiz King eo ary koa zareo Rickstone ny ao amin'ny Joss Pub Ambohipo ny amin'ny zoma voalohany desambra ho avy izao. Ka mba ny hafitra antsika amin'izay ho an'ny mpankafy anareo ny amin'ny fandalovana eto amin'ny Point Carré zay izao volaniko zegny, mifaramparana ny taogno, ho avy ny taogno vaovao dia ianareo Rickstone io ka mba ny hafitra ho an'ny mpankafy. X. Ya, hafitra ho antsika, mitongava maro amin'ny Joss Pub io malôha amin'ny premier, puisque za tara e! Tsy mahita Rickstone oza de mitongava tsika miaraka hifaly akao tsika karakara zay. Ya, hanamafisako ny tenin'i El Gringo teo, tongava zalahy en premier e! Donc mety efa ela angamba nareo no nandinindiny hoe aiza Rickstone, iza Rickstone zany, ho avy akao zay amin'ny premier Joss Pub vendredi io, mi-tomber premier, mi-tomber amin'le hira vendredi zany zoma, Ezahantsika atao mafana ny revy ao, ezahantsika tsy haiko e, ataontsika Amiantsika tsy ho adino fakampo zany nare e. le tonga ao zegny. Ya, de mbola ao koa moa zany daty ho an'ny faritra sasany fa sao misy miteny hoe adinonareo aty aminay, tsy adino anareo havako aby eo, mbola ho avy zahay fa Vao fanombohana io fa de enga anie ho samy samy salama tsika jiaby e. De mbola misy raha adinoko hely, seka adinoko hisaotra an'i Monsieur Jean Luc, zoky Jean Luc amin'ny Point Carré, misaotra an'i Point Carré, misaotra anazy nampiantragno ny Rickstone tamin'ny émission teto. Nareo tegna soaragna aminazy ko. De tsy adino magnaraka reo mpanakantsika aby regny afaka ataontsika mi-suivre reo ny amin'ny page Facebook ndreo Rickstone moa izay de misoratra eo ambany fanoratana izy Dia ny contact njareo koa efa io misoratra ambany io koa ho antsika jiaby izy ma zay mivelatra ho an'ny fiaraha-miasa maro samihafa ity mpanakantontsika zegny ny vahiny eto amin'ny Point Carré. Rendez-vous tsika miaraka aminjareo magnaraka ny amin'ny zoma ho avy zao ny amin'ny Just Pub Ambohipo ny agnatin'izay soirée unique izay ka dia mirary soa antsika jiaby mahay magnaraka koa ny fandaharanantsika Point Carré. Hasta la vista familia. Zegny raha tiako koragnina aminao Za magniry finantiny mamanao Ambava ao magnampô meriterite Diniho tsara tsy fara manegniny e Tsy ho hainao negnina aminah Hainao tsara fa za tovolahy Sagnatria zaho hampirafy e Kô mbola zanao tsy ho anandafy e Tsy haiko eky ianao na agny eky Tsy haiko eky ianao na tsy agny e Raha volagniko aminao fa tandrigneso Avy eo ninao lay safidy e Tsy haiko eky ianao na agny e Tsy haiko eky ianao na tsy agny e Raha volagniko aminao fa tandrigneso Avy eo ninao lay safidy e.